Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 24 jolay 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 25 jolay 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana miatoato ny any avaratr' i Toamasina, Andrahona mahalana ny any an-kafa, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona mitsitokotoko na Andrahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, Haavon'ny onja andinina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na airy ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo, hanonja-be ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 metatra isan'ny rano madinika avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina, haavon'ny onjo 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky an'i Besalampy, adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona vitsy, hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa izany rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.